Ahoana tsika jiaby, mbola tsara tsika jiaby. Amizao toe-draharaha mandeha tonga de vavany baka na amizao toe-draharaha misy ao Madagasikara zao, tegna mila efa tsy haiko koa baka ny raha volagniko satria maro loatra ny ino ma ty ny manipulation, manipulation ataon'ny fanjakana amin'ny zareo fa misy media spécial manao le propagande-ndreo zegny, propagandy azoko lazaina hoe tsy légitime zany e, tsy légitime ny propagandy ataonjareo satria ny raha ampitandreo en fait ny raha tian'ny vahoaka ho regny fa tsy le tegna vérité ny zava-misy ao an-toerana, ao Madagasikara ihany ny tenako. Ils disent tout simplement ce que vous voulez entendre, mais pas la vérité profonde. Zay ny mahatonga le disadisa manjary mizara roy zegny ny vahoaka malagasy. Misy ny atsy ny ankilany, ny atsy ny ankilany. Hein. Fa io za mba tsy rariny re olona ô, tsy rariny. Samy malagasy ve de mifandratra? Ny olona mandeha manao manifestation pacifique, tsy mitondra fitaovam-piadiana, tsy mitondra ino, tsy mitondra ino fa vata-poagna e ny vava ny amin'ny expression zegny fogna raha indesindreo. Ny etsy andaniny vavabasy, lacrymogène, an, maro samihafa. Ka zegny ny tsy mampety le tsy mampifandanja le balance zany. Tsy mifandanja le balance ary za sahy mivolagna eto hoe iza no tena matahotra ary amizay fotoana zay? Ny vahoaka sa ireo mpitambasy an miaro ny tombotsoany ancien président eo an-toerana? Iza no tegna matahotra? Iza no tegna mipipi en kilaoty? Za mivolagna aminareo za efa misy ny tribunaux international satria ny ady eto anie tsy hoe ady amin'ny hoe le resaka eo ihany ny resaka fifidianana hosoka sy ny tariny fa ny ady eto misy eto amin'ity tontolo iainantsika ty nanomboka tamin'ny nisian'ny Covid-19 iny ka hatramizao ny ady anie de manohitra ny vahoaka mifoha manohitra ireto mafia ny gouvernement maneran-tany satria nitondra antsika hatramizay anie ny olona nitondra antsika manao zareo ny tegna olombelona de ny mafia. Amin'ny mafia azy zareo zegny maro ny sampagna rantsan-tagnanjareo n'importe où dans le monde, tentacule be zany ny misy olona zany tegna faratampony amindreo olona tegna. De toute façon, le mythe est tombé, le mythe est tombé, il est déjà tombé, la tête des serpents est tombée. Io anie zavatra ataony Andry Rajoelina io anie faraherin'ny zareo anie io e, faraherin'ny zareo reto olona mpanageja olona reto eran-tany na eto France na ny ataony Macron amizao, président français amizao, de faraheriny asehony amin'ny endriny amizay ny tena tarehindreo ary ny vahoaka eran-tany efa mahay any raha zay, efa hainy zareo tsara mihitsy ary tonga saina mihitsy ny vahoaka eto. Tsisy ady hoe mangifankahalana hoe vazaha zany, vazaha frantsay zany, tsisy fankahalana amizay fa na ny vazaha frantsay aza voageja koa ato anatiny satria maro ny raquettage, maro ny hold up atao amin'ny vahoaka, ny hold up maro, ny taxation tsy légal zany. Misy ny taxe légale mihitsy fa kiny atao satria zareo mafia zany, manipulation des masses. Ohatran'izay koa ataony Andry Rajoelina agny Madagasikara agny. Zareo io mpikambagna aby zareo io, mpikambagna io. Raha i Andry Rajoelina anie ratsan-tagnana an'io zareo mafia amity agny, n'aiza n'aiza. Fikambanana le raha, fikambanan'ireto olona reto te hitantana sy te handidy am'ity planeta ty. Ka eo no iadian'ny vahoaka maneran-tany, tsy agny Madagasikara raika ane io e, tsy a Madagasikara raika io misy ny hetsiketsika ohatran'izao. Fa na ny eto amy Frantsa eto afaka manaraka reny vaovaony France 2, France 2 regny anareo na France 1, le news zany, mba ahitanareo tsara hoe fa mihetsika ny vahoaka ty, efa elaela zay nihetsehan'ny vahoaka frantsay. Miady ao amy parlement, miady koa milatsaka an-dalambe koa ny olona nandritra n'ireny filatsahany gilet jaune zegny, fikambanany gilet jaune en France. Inona moa nahatonga an'iny? Nahatonga an'iny gilet jaune iny? Nahatonga an'iny a miady am'le sosialim-bahoaka, miady am'le tsy fitovizany, ino ma ty, ny olombelona zany amin'ny asa atao. Maro ny raha raketin'iny gilet jaune iny ary mbola mitohy hatram'izao. Mitohy ny ady efa ho 4, 5 ans zay. Mitohy ny ady. E fa anareo tsy rariny, tegna tsy rariny ny anaovana ny vahoaka malagasy an tsy mitambasy, tsy manino, manao rodome pacifique mba mitaky ny zony, mba tia ametraka zany hoe tegna hoe demokrasia zany raha misy zany. Fa ny amiko aloha, amiko manokana, ny demokrasia zany efa tsy existe efa ela, fa atao himanipulena zegny ny cerveau-ny olona fotsiny zany ny hoe demokrasia, demokrasia dradradradraina isan'andro, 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 isan'andro a mba tsy ahafahantsika mieritreritra en tant que être humain, en tant que être humain. Iza moa zareo? Qui sont-ils pour pouvoir dicter ce qu'on doit faire? Iza izareo no afaka hidicter samby olombelogno amin'ny fiaignana tiany atao amin'ny fiaignany? Impossible. Les cerveaux sont la même chose, les mêmes, sauf il y en a un peu plus intelligents, il y en a qui sont moins rapides amin'ny fomba fieritreretana. Ils ne sont pas Dieu, ils ne sont pas Dieu. De quoi vous avez peur? Ino atahoranareo? Tsy Andriamanitra io fa olombelogno. Raha tapahanareo i tagnana igny, mandeha lio karaha antsika koa izy. Ino atahoranao an'izegny? Satria fôtony zareo mitondra pasy. Olombitsy ve dia tsy possible mako zegny, tsy possible zegny. Raha hoe ny ao amy groupe-ny Andry Rajoelina tsy afaka hamono 28 millions ou voire 25 millions d'habitants qui habitent à Madagascar ia, tsy afaka hagnano an'izegny zareo. Fa mitongava saigny anareo ty, mitongava saigny fa hiady ty anie hitambaragna, tsy ady manohitra ny vahoaka frantsay, tsy ady manohitra ny vahoaka malagasy, tsy ady manohitra ny vahoaka americaine, tsy ady manohitra ny vahoaka russe. Maro ny zavatra tsy hainareo amy momba ty ady any Ukraine ty. Fa iny foana zany no indesin'ny état io, état Madagasikara ho hoe an tratran'ny crise ny zaka misy ary any Ukraine ary mitouché, marigny zegny, mitouché monde entier ny raha zaka misy ary, na eto Frantsa aza voatouché koa amin'ny resaka inflation zegny. I c'est mondial io, mondial ny inflation. Fa io foana nataon'zareo excuse foana io. Ary io ny zavatra efa fataon'ireny olona te hidiriger le monde ty. Tsy maintsy mamorona événement fô zareo. Efa hainy zareo hoe misy efa tsy metimety le ao amy gestion ny compte-ny zareo ao an, tsy maintsy manao événement zareo mba hanovany zareo amin'ny itiavany zareo izy ny fomba fitantanana amy firenena samihafa eto an-tany, mba hirona zany amin'ny itiavany zareo izy foana. Zay le adiny population mondiale ie. Efa mifoa ny olombelona eto ambony tany. Rien n'empêchera ce qui viendra, rien n'empêchera ce qui viendra. Efa io fa azo atao hoe ohatrany hoe ao Madagasikara efa atao hoe farabalany zareo io. Eo izy tegna mampiseho ny tegna tarehiny, ary eo anareo vahoaka tokony mahafantatra tsara hoe kaiky olona ty ohatran'izao. Efa io izy hitanareo ampisehoiny ny tegna toetrany, ny toegna tarehiny zany amin'ny habibiana zegny efa sehony aminareo ampahibe maso. Ary ireo olona mpanageja ny vahoakany eran-tany ireo, ils ne peuvent plus marcher dans l'ombre, ils ne peuvent plus marcher dans l'ombre, ils sont démasqués, ils sont démasqués. Et actuellement, azafady ataoko amy fiteny frantsay, mais actuellement ils sont aux abois, ils sont aux abois parce qu'ils ne peuvent plus se cacher derrière comme ils faisaient toujours auparavant, hein, pendant des décennies, ils ne peuvent plus se cacher. Donc ils sont forcés, ils sont forcés, ils sont forcés de commettre leurs crimes en plein jour. Anjaranareo no mahita, anjaranareo. Croire, voir c'est croire, voir c'est croire. Ils sont obligés de commettre leurs erreurs, leurs fautes en plein jour. Raha ohatrany hainareo tsara ny mizaha taloha, mba koa taloha tsy hita le raha, tsy hita le fihetsika any zareo, tsy hita ny raha ataon-jareo, fa noho ny fifoazany vahoaka eran-tany, hita ny paikadiny zareo, hita tsara, ary efa voadémasqué aby zareo reo zareo mpanao ratsy reo am'ty tany ty. Efa mpanao fa voadémasqué aby zareo jiaby. La tête des serpents est coupée. Regny Andro Rajoela sy ny forongony regny mbola sampana tentacule, mbola le récalcitrant zegny anaovan'zareo azy an, les cellules dormant zegny anaovan'zareo azy regny. Andro Rajoela regny sy ny tariny regny, cellule dormant. Ka izegny volaniko aminareo, nareo mifoaza zegny fo niany. C'est qui? Tu peux pas ouvrir. Karakaraha zegny le raha. Donc voilà, nareo mifoaza, mifoaza nareo. Vous devez vous réveiller. Zegny ny ady eto, fa tsy resaka hoe fankalana ny ray ihany, fankalana ny ray ihany, fankalana ny ray ihany, tsy misy an'izay. De rariny ve ny vahoaka milatsaka any an-dalambe de tonga de tifirina, na de hoe bala en caoutchouc aza, à bout portant? Ny bala en caoutchouc mety mahafaty. À bout portant zegny, bout portant, c'est-à-dire même pas 1 mètre, mety mahafaty ny bala caoutchouc. Ary ny lacrymogène ampiasan'ny zalahy koa tsy hoe raha amy plastika fa amina aluminium. Raha vao mipoaka raha igny de nipitika ny aluminium zany, mandeha mandratra olo. Tsy rariny, tsy rariny zany, tsy fatao. Tsy mendrika ny vahoaka malagasy zay milatsaka an-dalambe amin'ny pacifique zany e. Tsy mitondra fitaovam-piadiana, tsy mitondra ino, fa io fa lazaiko aminareo, efa tapaka ny lohany menarana, fa ireo io hitanareo io, hita masonareo io, tsy afaka ny hagnano ny crime andreo zegny agny ambadimbadika agny koa. Efa hitany olona, efa démasqué zany zareo e, efa démasqué, efa hitam-poko, hitam-pirenena, na eto andafy eto na agny amin'ny n'aiza n'aiza faritra misy eto an-tany, de efa hita eto andafy eto zegny. Eto tsy misy resaka hoe fankahalana vazaha zany, tsy misy fankahalana vazaha zany. Ny vahoaka frantsay ane voageja koa zareo e, ao an-tranony, ao anatiny, karaha ny mahazo ny Madagasikara io, voageja koa ny mponina malagasy ao anatiny io. Izy efa miseho ampahibe maso aminareo io ny toetrandreo, ka anjaranareo no mandray andraikitra. Ny vahoaka frantsay, hitandreo ny toetrany ity Macron sy ny gouvernement na ny hoentiny ity. Milatsaka an-dalambe ny olo rehetra. Za tsy mavandy, za miaigna aty, hitako tsara ny fandehan'ny politika aty, hitako ny fandehan-javatra aty. Maro ny olona ary mitovy, tegna mitovy tsara mihitsy hoe mampiasa ireo force de l'ordre reo zareo no mampiasa ireo force de l'ordre. Tsy natao niaro ny aina sy ny arena ny vahoaka tsony zareo, fa natao hiaro ny tombotsoa ny olombitsy. Ary zay koa eto Frantsa eto, maro ny olona poka maso, maro ny olona naratra noho ny hetsika nataony vahoaka teto, ary ny mpitandro filaminana tegna mandariko mihitsy. Izay koa ny misy any Madagasikara any. Anareo miteny hoe tsy mitovy ny politika zareo, olo ray foana zareo io, olona ray zareo io, n'aiza n'aiza eto ambony tany. Fa agny tegna misy ilohan'ny serpent o, za efa tapaka ny lohan'ny serpent, ka anjaranareo mandiniky, anjaranareo mandiniky. Voilà, donc bon dimanche à tous. Tohizany tolona, za eto foana manome information, manome am'izay zaka atao, zaka mba vitanay, manomia koa fahazotoana aminareo, manomia hery spirituellement amin'ny zaka atao, tolona ataonareo, fa any andro mbola ho avy foana zay, mbola ho avy foana zay. Madagasikara io antsika jiaby izy io, fa tsy natao hoe any zanak'ala hafa, fa io zareo nitondra io na nataony ny sarambazana amin'ny vahoaka malagasy. Amizay izy afaka tsara micontrôler anareo jiaby zegny izy, ka aza tampenana ny masonareo fa zahavo ny tegna marina. Aza minia mikipy anareo fa zahava ny tegna marina. Anareo anie miainy le situation e, tokony tsy mila preuve zany anareo, fa satria anareo no agnatiny le, comme ohatrany za zao zany agnatin'ny situation aty en France aty, haiko tsara, hitako tsara ny fandehan-javatra. Ohatran'izay koa tokony ataonareo, hitanareo tsara ny fandehan-javatra ao Madagasikara, satria ianareo zay miaigna agnatin'izay zavatra am'izay système zay, ka inona no mbola hitadiavanareo porofo hita maso, nefa reo miaigna ao agnatiny lay situation iaignanareo zay fo ny fagnontaniako, raha zaka ambarako anareo. Ary tsy zay raha zaka volagniny Rajoela de marina daholo, satria izy nanao fianarana, satria izy mahay, satria izy na nianatra teto Paris, satria izy na i diplôme ananany zany aza, fa tsy hay hoe na marina zany na tsy marina, fa satria reo fikambanana misy azy reo anie azonjareo atao ny fanampy ao anatiny ao e, ataony hoe manana zao izy, manana diplôme bac +24 ou machin, efa tsisy olo mahita ane igny e, fa egny amin'ny zavatra ataony no hitsaragna izy. Ary tsy izy anie no manao le drafitrasa aby regny, misy mpanolotsaigny ao, misy olo, misy architecte ao, misy mianina ao, tsy izy no manao reny. Na ireny vina ananany reny angamba vina avy aty amin'ny Quai d'Orsay à Paris aza zegny tsy haintsika, tsy idirantsika laliny zegny. Zay vina rehetra avy aty igny indesiny agny. E Miami e, e machin, tsy amiagna aminareo zegny. Tsara ny mandroso fa mandroso ara intelligence. Amiko reny maquette aby reny vita eto Frantsa eto aby regny. Vita eto aby jiaby. Satria amin'ny lany politika frantsay, ny gouvernement frantsay zegny, amin'ny lany izy zany, amin'ny avantage ndreo zegny nagnanaovana anazy à Madagasikara. Ne soyez pas dupe. Voilà. Ah, misy milaza koa agny hoe anao mipetraka andafy agny, anao mikritika vazaha. Tsisy kritika vazaha zany eto. Ny critique, ny olona critiqueko eto a, de ny politika, ny politicien mitondra ny tanin'ny vazaha fa tsy ny vahoaka vazaha. Mbola apodiko foagna, ny vahoaka vazaha voageja ohatrantsika io koa izy hatramizay voageja ny manipulegny mba tsy hitiavan'le atsika maintigny, ny manipulien'jareo ny vahoaka mba ahafahanjareo micontrôler izy, na ny vahoaka vazaha voageja koa. Tsy agny le koragna, tsy hoe fankahalana vazaha na za io, za io hitanareo io an, tsy ny vahoaka vazaha no tsy tsara fa ny olona mitondra izy ny tegna ratsy. Karahan'izay koa Madagasikara, tsy ny vahoaka malagasy no ratsy fa le olo mitondra izy no ratsy ary mampiditra, mampiady, mampiditra le idéologie zareo zany an amin'ny fikambanana anjareo eran-tany igny tsy maintsy atao Madagasikara ao zegny izy. Ary mifohaza anareo fa ny africaine zao efa mifoha, na ny vazaha frantsay aza efa voadakam-body miala amy tanindreo agny, tsy mahazo vahagna agny koa ny frantsay, tsy mahazo vahagna am'ireo firenena nozanain'ireo. Ka ino ny farahery ataony an i Madagasikara i na agny a Philippine zany misy nosy any frantsay koa any Philippine agny, na ny agny efa miady koa, efa mandroaka koa zareo agny. E atsika zany de mbola hijanona io voageja io fô atsika zany, mbola hijanona io voageja an, voageja eo fô atsika noho ny tsy fahasahoany. Hitanareo am'izao fotoana zao tsy regniregny ny frantsay amy momba ny Madagasikara. Inona ny antony? Hainy tsara ny antony, hainy tsara fa raha ohatra mampiditra grain de sel ao izy a, de mety takatra ny malagasy am'izay ny paikady. Ka zay no mampangina ny fanjakana frantsay amin'ny zaka misy ao Madagasikara, satria miaro ny tombotsoany tsy ho vositra koa zany izy am'ty firenenantsika ty. Zay ane le izy e, miaro ny tombotsoany mba tsy vositra zany ny frantsay, zegny mampangina anazy. Fa raha miditra antsaba antsehatra izy, tonga de fantatritsika tsara hoe ay, misy vazaha ao afara ao e. Eto tsy misy olona verezinareo am'izany fa mahatsapa zay nataon'Andriamanitra zay ty angamba tonga aty andafy aty mba mizaha ny toe ny situation ahafahana manoro ary amin'ny tany misy atsika ry. Soyez plus près de ses ennemis, l'art de la guerre. Aleo marikitry ny enneminy mba ahafahana azonareo zegny, aleo marikitry enneminazy anareo magnamiatsiny anay. Tsy haiko, efa nambolena agnatin'ny saigninareo ny resaka jalousie hatramizay, nefa tiako anareo vahoaka malagasy satria za malagasy koa, za tiako anareo na de ino ny fankahalana ataonareo, tsy magnino zegny, tsy magnino zegny, satria vous ne savez pas ce que vous faites, vous ne savez pas ce que vous dites. Fa zahay ty angamba natao niala ny Madagasikara mba ahafantatra tsara ny zaka misy, tegna misy, mba ahafahanay mikoragna aminareo, mba ahafahanay mivolagna zaka marigny aminareo, mba hifohazanareo, mba hifohanareo amin'ny torimasonareo. Zegny mba contribution kely ataonay aty am zay aty andafy aty. Zegny mba contribution kely ataonay ho an'ny firenena malagasy aty andafy. Taova an-tsaigny tsara na ny vahoaka frantsay voageja koa, voagetsan'ireto, voagejan'ireto mafia. Indesin'ny mafia ty tontolo iaignantsika ty. Zareo tsy maro an'isa fa ny mampatanjaka an'zareo ny fitambaran'zareo. Misy araiky lavo, misy araiky manangana. Ka zegny koa tokony ataontsika vahoaka miray hina, raiky, fa raha tsy zay atsika tsy tafa hiady amindreo. Tsy tafa tsy hiady amindreo raha ohatra tsy miray hina tsika. Ny vahoaka frantsay efa mi-commence miray hina manohitry manohitry le didy jadona ataon'ny fitondrana frantsay hatramizay hatramizay. Ka anjarantsika no mieritreritra. Ny ao Afrika efa nandroaka nandroaka ny na ny ambasadin'i Frantsa agny aza na ny personnel militaire anazy agny efa niroahina, efa ni-rentrer à Paris aby jiaby. Anjaranareo oza, anjaranareo. Ils sont à l'agonie. Cet système qui nous a bassiné les démocratie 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 agnatin'ny loha ty, ils sont à l'agonie. Ils sont à l'agonie ary efa mamoaka ny tegna tarehindreo amin'ny endriny tegna marigny amin'ny tontolo misy antsika jiaby. Satria tsy afaka magnano i raha ratsy ataondreo agny ankolaka agny koa izareo fa efa ampahibemaso agnamboarana izy. De io izy hitanareo io, io izy hitanareo amin'ny fihetsiketsehagna ataonareo io, famonoana vahoaka hitanareo io, efa miendriny amin'izy tegna izy e. Amin'ny maharatsy an'zareo zegny efa miendriny izy mivoaka aminareo io. Fa anjaranareo oza no mitsangana sy mijoro. Fa ny frantsay an, angina zareo satria raha mivôlagna eo zareo de takatra ny vahoaka malagasy ny plan-dreo amin'ny zaka mandalo agny Madagasikara agny am'izao fotoana ity. Atsika anie niaigna tamin'ny coup d'état letrizay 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 letrizay. Nataony projet président, misy président Tsiragna, misy ny président nagnaraka Ramanantsoa teo, nagnano i Didier Ratsiraka, nagnano Zafy Albert, nagnano i zay nagnaraka teo. Misy raha tsy tiatian'ny zareo aty de ataony amin'ny coup d'état. Ohatran'izay koa agny Afrika agny, niaigna amin'ny coup d'état. Amin'ny coup d'état zany ny andotsoan-jareo olo tsy tian-jareo eo amin'ny fitondrana. Karahan'izay koa nahazo an'i Marc Ravalomanana, coup d'état koa igny. De ny Frantsa mihitsy aza no nagnampy an'i i Andry Rajoelina hangalagna ny iza ma ty i Ravalomanana eo amin'ny place-ny. Ny tsy tiavana, naely anie ny tsy tiavana ny iza ma ty Marc Ravalomanana anie de nahelindreo zany hoe mpanao dictature e, mpisambotra olo. Iza no tena mpisambotra olona? Ary izy io zany tsy misambotra olona izy. Anareo vahoaka maneho hevitra ianareo, ataon'zareo sambodokotra. Iza no tegna mpagnageja? Iza no tegna mpagnageja? Marina fa misy ny ratsy nataony iza ma ty Ravalomanana fa tsy mihoatra ny amin'izay vitan'ity olona ty. Ary za tsary naharegny an'i Madagasikara hoe nisy corruption be fatiarigny karaha i koa tsy tamin'ity fitondragna ty na letry ny 2009 jusqu'à amizao tsika miteny zao. Ny andramena voaondrana, ny volamena voaondrana amiagna ny frantsay aty. Tsisy harena tsy namiagna, tsisy harena tsy namiagna ao Madagasikara. Fa mandinia tsika jiaby, mandinia tsika jiaby oza fa zegny koragna niany ty. Ka bon dimanche anareo jiaby. Réfléchissez bien, réfléchissez bien et regarde tout autour de vous fa efa miseho aminareo ny olon-dratsy. Efa miseho aminareo amin'ny endriny, amin'ny endriny, amin'ny endriny marina. Ka anjaranareo ny mizaha. Anjaranareo ny mizaha sy mandiniky na mbola hanohy hiaraka aminazy na hagnova lalana amizay. Fa atsika Madagascar tokony tsy ho farany handaka reto vazaha reto tanteraka. Fa ny agny efa manomboka agny Afrika agny. Efa mihamaro ireo firenena nozanain'ny frantsay ka tsy tafavoaka hatramizay 60 taogna zay. Efa mitsipaka ny frantsay. Mitsipaka tanteraka. Hitanao ambolen-jareo aty hoe anti français, anti machin. Tsy agny le koragna, zegny ny ambolen-jareo reto olon-dratsy reto, amboleny ampisaraha-bazagna ny olo. Ampisaraha-bazagna ny olo atao hoe miely ny tsaho agny an'Afrika agny hoe anti français, anti français, anti français. Tsy agny le koragna, ary namoaka mihitsy zareo avy Afrika agny fa tsisy idirany vahoaka frantsay agnatin'ity histoire ty, fa ny izay anie contre le politique frantsay, tsy mety le politique frantsay mitanila zay ny tegna ady, fa tsy hoe fankahalagna ny vazaha. Azonareo ma zany? Maro raha tsy hainareo ary maro raha tsy hitanareo, ka zay no izy.